Miaraba tompoko, akory ranandria, akory sa, mbola tsara, akory lie, vaovantsika androany, azadina nefa ny manao j'aime, sy miabony ny chaîne-tsika, sotra tompo. Arabantsika tsirairay manaraka ty fandarana ity indray ny tena miloha temy voapasantsika androany dia mitiasika ny kandidà ho ben'ny tanàna eto Antananarivo renivohitra sy ny ben'ny tanàna ilatsaka ao Toamasina renivohitra ihany koa. Tsy izay izany fa andeha matoa Marc Ravalomanana sy andeha matoa Ratsiraka ny flotio aloha Marc Ravalomanana dia nilatsaka ho ben'ny tanàna indray eto Antananarivo renivohitra rehefa nitondra izany tamin'ny taona 1977 ka hatramin'ny taona 2020 mbola mpanolotra eny ny vadiny teto Antananarivo ihany koa izy raha ny tatana ny renivohitra toy izany koa raha matoa vadiny Marc Ravalomanana. Ankehitriny anefa dia manano sarotra ho an'ity flotiolo ity ny fametrahana taratasy kilatsahana ho amin'izany toerana izany satria araka ny hita sy re ary nambaran'izy ireo ary nambaran'izy tena ny raha teo dia mitaty ny hetra tsy mbola voalohan'ny orinasa koa ny fanjakana izay mitetina tapitrisa maro tokoa. Vokatr'izany dia hatramin'izao dia mbola tsy navoaka ny sapanjara ny hetra ilay sosina antsoina hoe état de 111 bis nefa nanana izy io no ahafahany seny manaiky faradalàna ny fiolotsahany kandidà tsirairay. Araka izany dia mbola tsy anisan'ireo mpifanandrina ilitsaka ny flotio aloha Marc Ravalomanana amin'izao ora iresahakiizao. Na izany avy dia mikarakara ny fomba ara-dalàna arahina ny atotima sy ny pailalàna ao aminy atsoina hoe recours mba azahoana mametsaka famohanana ity sakana tsy ahafaha milatsaka ity. Izao indray misoma roapolo septambra teo dia nolavina ihany koa ny fanomezana ity sosina 111 bis ity na état de 111 bis ny kandidà solombavam-bahoaka dia matoa Ratsiraka ao an-tanànan'ny Toamasina renivohitra ao satria araka ny nambarany dia mila mandovy vola ray tapitrisa ariary ny tenany. Rehefa naboa anday anefa io vola io dia nataon'ny sapandarahany hetra ao Toamasina aloha amin'ny alalan'ny internet en ligne sur le site des impôts ao amin'ilay site na ilay tsirankalatsoina hoe ireto. Araka ny nambarany ihany koa anefa dia ao amin'ny renivohitra be ny petsy misara fa ihany aloha ny misy io tranokalo fandoavana hetra io eran'ny Madagasikara satria andrana ilay izy sy pilote efa niditra tao anefa izy anefa ilay vola dia nitokona tanteraka ilay trantrano izany hoe nibay tsisy azo atao mihitsy ny andro ny ampitsony vao vita ilay fandoavana ilay vola. Vokatr'izany fahataralany dia mbola tsy natanany ity sosina 111 bis ity hatramin'izao ka mbola tsy afaka mametsaka ny taratasy rehetra ho filatsahako vidiana ao amin'ny renivohitra petsy misaraka ao amin'ny tenany izay tanàna fiaviany raha teo. Izy roa lahy mianankireto moa dia samy lohandohany mpitarika ny vovonana firaisankina izay mpanohatra izao fitondrana ankehitriny izao dia manontany tena ndraitra hoe fatahorana reto kandidà avy eo amin'ny mpanohatra ireto izao zavatra rehetra atao hanasarotana ny filatsahako vidiana ho ben'ny tanàna izao sady zatra ny lala-dizinina koa ny mpanao politika izay zatra tsy mandohy hetsaty izay ny vahoaka kosa dia mitohy sahira sy mitady ny hohanina an'io tadavina an'io sa efa zatsaka mampio mitena raha malagasy izay indray no amarana koa be ty fanaty atiana ity misaotra nanaraka tompoko. Aza adino ny manaraka te sy tapaka ny chaîne News TV.